Hozaraiko roa tsara aloha ny fotoana. Mitatitra vetivety fotsiny aho dia mba hampahafantatra anareo ny fomba fiasan'Andriamanitra fa rehefa avy eo tsika izay vao mandinika an'Andriamanitra. Misaotra Andriamanitra fa ny vokatr'izao asantsika izao tena maneran-tany ary betsaka mihitsy ny olona voakasik'izao filazantsara ataontsika izao. Isaorana ny Tompo lehibe fa tsy araky ny be lavitra ny mino antsika any ivelany no ny eto amin'ity toerana ity. Be lavitra ny olona mandray tenin'Andriamanitra any ivelany noho ny eto amin'ity toerana ity. Izany no message azoko isan'andro isan'andro na amin'ny alina. Ary olona tsy fantatra daholo ireo. Ny farany teo dia nahafinaritra ahy mihitsy ilay hoe mba te ho voavonjy aho tompoko. Mba te handova ny fiainana mandrakizay aho. Toroy lalana aho ry. Sur message zay an! Dia nandefa tena Andriamanitra nandefa. Ray andro après amizay, misaotra tompoko fa nandray an'i Jesosy aho ary niova ny fiainako zao. Tsy takatry ny saina. Be dia be ireny olona ireny any, amina orinasa any ivelany any ry havana. Ary isaoran'Andriamanitra, tsy takatry ny saintsika izany. Rehefa manaparitaka an'io CD io isika, Alefantsika miparitaka gratuit izy io dia izao ny tenin'ny olona. Ary maninona ianareo izay tsy mba maka vola mihitsy amin'izao nefa ny vokatra sisa partout izany. Tsy izany mihitsy no nanondran'Andriamanitra anay tompoko fa hoe manomeza maimaimpoana. Izay izany mba te hanampy anareo koa raha izany e. Isaorana ny Tompo ry havana fa nahazo message aho omaly fa hividy duplicateur multi isika 7 millions latsaka kely eo ny vidiny an, ary nisy olona izany vonona hanohana antsika ny amin'izany, ary ho azontsika io rahampitso, satria hanaparitaka an'izany eran'izao tontolo izao tsika, ary isaorana Andriamanitra, olona voakasiky ny filazantsara izany olona izany eran, any ivelany eran-tany, tsy fa, tsy mbola hitan'ny masoko izy izany an, sady tsy fantatray akory, fa voatohan'ny filazantsara ny fony, miova fo, resy lahatra. Dia hoy izay mba hanaparitaka hiaraka aminareo koa fa ahoana ianareo irery? Mba zay koa mba te hahazo hanao investissement any an-danitra ozy ianao koa eto an-toerana. Misaotra anareo zay samy satria matoa misy izany an, misy ny vavaka ataonareo nge e. Misy vavaka nge ataonareo e. Vao nahazo information koa any Antsiranana ny ekipantsika anankiray mbola tavela any an, ho avy rahariva. Misaotra ny Tompo koa fa navory olona betsaka vita ny formation an, ary dia voatory ny filazantsara tamin'ireo tompon'andraikitra maro. Misaotra ny Tompo isika ny amin'izany. Isika eto an-toerana, meteza mba ho fiasan'Andriamanitra. Hazakazaka izao ry havana. Manangon-karena any an-danitra no atao fa aza manangon-karena ety ambonin'ny tany. Hoy Jesosy hoe, aza miharihary ety ambonin'ny tany izay misy kalalao. Ary tena marina, za ry havana tena zany mihitsy ny principe-ko zao, izay azahoako be dia be harena any an-danitra. Ary faly mihitsy aho isaky ny mahazo mahazo CD mahazo message, miova fo zay tompoko ny amin'ny toriteny, miova fo zay tompoko, zany ny harena. Vavaka nataoko koa tamin'izy ireny ary mba ataontsika, atolotro an'i Jesosy ianareo aho satria tsy fantatro akory ange ianareo e. Satria ny Tompo niteny manao hoe mahatehiry atolotra azy izy. Ka atolotsika ho an'ny Tompo ireny vokatra ireny an, dia voaterin'ny Tompo. Aza mieritreritra foana tsika fa tsika tsy maintsy handeha lavitra any. Fa misy fomba fiasan'Andriamanitra. Androany an, maraina izao dia vao misy fotoana androany. Vaovao ny asan'Andriamanitra, tena mahafinaritra mihitsy ny asan'Andriamanitra. Fa mila olona amin'izay ny Tompo, tena olona mandray ny Tompo an, olona miaina ny filazantsara fa tsy olona mpitory teny fotsiny amin'izao. Vondron'olona anatina fiangonana amin'izao fotoana izao miantso antsika mba ho fanina, vondrona mpiandry, vondrona mpitondra filazantsara. Aleo isika ato amin'ny GDPE no hanofana azy hozy izy. Izany ny asan'Andriamanitra izay tiantsika tompoko. Tiako ampaherezina ihany nareo mba fantatsika fa mitombo ary dia misy vokatra tsara mihitsy any Bruxelles, any Italie, any Corse, any Frantsa. Izany ny olona nandray ny Tompo amin'ny alalan'izao hafatra ataontsika izao. Tsy hitantsika izany fa mba ampidiro am-bavaka rehefa avy eo hoe Jesosy ô, ho an'ny olona izay tsy fantatray nefa nandray Anao, mba tehirizo izy ireny. Izany ny zavatra ataontsika izao. Me, za manokana tena tsy fantako daholo reo mbola tsisy hitako tarehy ny ankamaroan'izao, 99% an'ireo olona mbola tsisy hitako. Fa ny antenaiko dia ho hitako izy ireo any an-danitra. Za tena mino an'izany. Raha androany zao mandeha tena faly mihitsy aho raha départ. Satria hozy le hirantsika hoe hahita ireo voataonanao ianao. Zany mba ataovy e! Ary io moa tsy vitan'ny hoe tsy maintsy mandeha ohatranay ihany ange nareo e! Fa mitoria, joroa vavolombelona! Asehoy amin'ny fitondran-tenanareo fa velona Jesosy! Tsy mora izany aloha. Fa betsaka ny mena miraviravy amin'izao fotoana izao. Fa manana fahasahiana. Fa Tompo tena miasa, tena resy lahatra mihitsy ary havana amin'izao tsika miteny izao fa tena mamaly olona be dia be. Ary ny zavatra mahavariana ry havana, tonga tany an-trano, olona avy any amin'ny sisiny lavitra any amin'izany Ankaramena, any amin'izany Maevatanàna, tantsaha io. Mangetaheta, any ny tenin'Andriamanitra, alefanay amin'ny, alefanay amin'ny lecteur izy dia vory daholo ny olona rehetra. Aiza tompoko izao zavatra izao? Aiza? Tonga taty mihitsy niakatra. Aiza ny lycée izao? Omeko CDR zareo dia lasa any. Tantsaha be dia be any. Ao anatin'ny secteur antsika ange izany e! Any no any no fampiasantsika. Manentana anareo mama. Mividiana CD amin'izay tsika izao fa afaka ny zavatra iasanay izy amin'izao fotoana izao rehefa vita ny toriteny tahaka izao dia ho raisinay aoriana ny toriteny rehefa avy eo. Izay toriteny rehetra izany azo raisina avy hatrany eo eo, izany no anaovanay azy izao. Ary afaka mahavita be dia be tsika. Ao anatin'ny iray minute tsika izany mahavita betsaka. Ny antsika moa ny ny piraty azo atao na izay te hanao any vilao izy manao fa misy tombotsoa azo lehibe izany. Izany mampirisika anareo mihitsy aho fa tsy very maina mihitsy ny investissement izay ataonareo milaza anareo aho. Tsy ho very maina. Fanahy novonjentsika eto. Hoy ilay olona tamiko, Dia ahoana izany nareo tsy mba misy mikarama? Tsy misy mikarama amin'ity izay tompoko a! Ary izay vola azonay tsy ho anay manokana mihitsy fa anaovana sy Andriamanitra. Fa izao fotsiny apetrako aminareo kosa, amin'ny teny frantsay, soyez honnête. Aoka ho marina eo amin'ny fitantanana. Aoka tsy hanodinkodina mihitsy rehefa omen'Andriamanitra. Rehefa omen'Andriamanitra fitaovana, ampiasao ara-dalàna ny fitaovana. Rehefa omen'Andriamanitra vola, ampiasao ny fitoriana filazantsara. Fa aza manao détournement. Fa tsy tian'Andriamanitra izany. Rehefa hoe atokako ity, anaovako ny asan'Andriamanitra, omeo azy. Fa hainy ny manolotra an'io fa aza matahotra ianao. Ary manome mahay mahay mihoatra azy izy fa aza matahotra ianao. Fa aza manao détournement hoa. Aza anodinana mihitsy aza ny fananan'ny Tompo raha mbola azo atao. Fa rehefa ho entina anaovana asan'Andriamanitra dia ataovy. Tsisy mahita an'io fa ny Tompo mahita anao. Ny Tompo mahita antsika, ny Tompo mahita ahy. Mahita ny fitantanako rehetra ny Tompo n'aiza n'aiza. Tsy matahotra olombelona aho fa ny Tompo no atahorako. Ianao koa tahaka an'izany. Aza matahotra olombelona mihitsy fa ny Tompo izay mahita anao manala na dia vola kely ampiasanao, ampiasao ho an'ny Tompo iny. Ny Tompo koa tsy tsy mitady zavatra ngeza be aminao hoe mila million izy. Jereo tsara, le napetraka kely tamin'ny fony izy nankasitrahan'Andriamanitra. Asa mba azonao izany? Izy koa tsy mitady fahafolonkarena izany fa zao ny tenin'Andriamanitra, manomeza dia omena izay fatra ataonareo no hamarina ho anareo. Zany amzao vaninandrontsika zao, tsy resaka fahafolonkarena mihitsy zao. Sombiny zany raha tianao lazaina. Fa i Andriamanitra arakaraky ny anomezanao betsaka no anomezany anao. Ary raha ohatra ka matahotra ianao ny fampiasana azy, ianao ihany dia mampiasa azy afaka mampiasa azy. Mividiana fitaovana araka izay azontsika atao. Manao jaketra izay amzao fotoana izao. Asiana hoe mba atao tsara koa. Eo amin'ny 10 000, 8000 eo nanaovan'ny MCD anankiray. Efa nanao commande aho, efa nahavita an'izany amin'izao fotoana. 200 no vitako amin'izao fotoana izao. Omeko mba maimaim-poana izany. Ianao koa manaova. Mampirisika anao aho. Mba hanao isika. Manomeza maimaim-poana. Manao boky izay amin'izao fotoana izao. 11 000 francs boky iray. Efa manomboka amidy izay. Ho zarainay maimaim-poana koa rehefa avy eo. Ianao no entaniko. Tsy very ireo ry havana tena milaza aminao aho. Tsy very ny asantsika. Tsy ho very io fotoana lanintsika io, io hery lanintsika io. Tsy very io ry havana. Omen'Andriamanitra hery isika. Izay mahafoy ny ainy hozy indraindray azon'ny Tompo. Izay mahafoy ny ainy. Indraindray nge ry havana ny tena tokoa indraindray mitaraina hoe ahoana ny tena efa mihalehibe ny aina. Ah, hozy ny Tompo, izay mahafoy ny ainy no handray azy e. Afoizao ny Tompo izany. Ary tena marina izany ry havana. Ary tian'Andriamanitra ianao hanao izany koa. Akaiky ny Tompo. Mihazakazaka mihitsy izao ny fiavian'ny Tompo ry havana. Taloha mba efa ohatran'ny milamindamina ihany hoe milamindamina ny problème fa izao henontsika izao. Isa-minitra-tsegondra mihazakazaka ny fanatanterahan'ny Tompo ilay ilay fiaviany izao amintsika izao. Ho avy Izy. Aza variana intsony ry havana. Ary ny famonjena eto individuel. Rehefa tsy ekeny sasany avy eo man. Rehefa torianao teny, indray mandeha, indroa, intelo izy ny tsotra masina. Tavelao ozy. Henjana anie izany raha ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe ahoana izany ny sasany? Izany ny tenin'Andriamanitra. Fa aza mitarity ny sasany hoe ah tsy hivavaka dia ianao koa tsy hivavaka. Nga rehefa misy any an-danitra hoe ny ahy tompo tena ny ahy no tsy nahavoavonjy ahy. Ny ahy tompo dia ihany. Rehefa mitsangana eo amin'ny barreau tsirairay avy mijoro ao. Noho izany an, aoka samy hiainga isika fa maika mihitsy ny asan'Andriamanitra. Ma, matoa aho milaza, milaza aminareo ireo zavatra fijoroana vavolombelona vitsivitsy ireo, te hampirisika anareo aho. Ary izany no mampirisika tena, amin'ny alina any, ny ahy 24 heures sur 24 heures moa ny message, any alina any, any, inona tompoko no ataoko, ahoana? Dia mahafinaritra ny havana. Fa tena any ambany ravinkazo any, any ampitan-dranomasina any, vokatr'izao toriteny alefantsika izao ry havana, izany tiako apetraka aminareo. Izao zavatra ataontsika izao. Noho izany tsy very mihitsy io. Ary ny Tompo hanampy antsika tsirairay avy an! Aza atao mavesatra mihitsy izany asan'Andriamanitra izany fa an'ny Tompo ny asa. Ny anankiray faharoa dia izao, rehefa manao asan'Andriamanitra, madiova fo. Aza manao asa fotsiny amin'izao hoe ity mba te hanao, diovy ny fo! Ha! Tsy ny volanao no tadiavin'Andriamanitra fa ny fonao madio. Tsy ny fitaovanao no ilain'Andriamanitra fa ny fonao madio. Izany no tadiavin'Andriamanitra amintsika. Noho izany, diovy tsara ny fo. Manaova ny asan'Andriamanitra amin'ny Jehovah olombelona amin'ny fo madio. Esory ao anaty ny fankahalana. Esory ao anaty ny avonavona. Mangataha mihitsy amin'ny Tompo. Na iza na iza tsy tia anao, na iza na iza manenjika anao, tiavo ny fahavalonareo. Mivavaha ho an'izay manenjika anareo. Izany no fanomanam-panahy ry havana. Tsy vitan'ny hoe mitory filazantsara fotsiny ange e. Fanomanam-panahy tena miala koa ny fo sao dia petipetina. Sao dia misy tsy mety. Tsy ankasitrahan'Andriamanitra mihitsy izany hoe anovan'Andriamanitra ianao nefa ny fonao mankahala ny rahalahinao. Ny fonao mbola tsy tia ny rahalahinao. Tsy sitrapon'Andriamanitra izany. Ary izany indrindra no tiako apetraka amintsika tsirairay avy, madiova fo. Izay zavatra aloaky ny vava, aoka zavatra anatin'ny fo. Aza manompo an'Andriamanitra amin'ny fihatsaram-belatsihy, fa tsy tian'Andriamanitra izany. Andriamanitra tsy mba mijery ny ivelany, fa ny fo no jereny. Za raha mpitory teny aminareo eto an, tsy ny teniko mihitsy no jeren'ny Tompo fa ny foko. Madio ve ny fon'io rahalahy io? Izany no fijerin'Andriamanitra. Ary raha te hampiasa olona Izy, Izany no tian'Andriamanitra ataontsika. Fotoana farany izao ry havana an! Mampiorina tsara anareo aho, mampirisika anareo koa aho fa tafiditra tsara ao anatin'ity hafatr'Andriamanitra ity manko izany apetrako aminareo izany. Eo manko mety hiteny tsika ka, ka ny possibilité ary ity efa tsy hita izay atao, vola tsy problemam-bola izany ry havana ny Tompo. Ka vola ko nge pension ko nge kely bitika ohatran'ity iny na ny vola raisiko. Tsy mba zany ny fijery. Fa ny hiditra amin'ny tapany faharoa androany an, ny lohatenin'ity toriteny ity dia ny hoe mitombo amin'ny finoana ny tenin'Andriamanitra ary ilay teny ao amin'ny filazantsaran'i Jaona hoe ny fiadanako omeko anareo. Ao anatin'ny fotoana anomezan'Andriamanitra an'izany teny izany. Ny anankiray Korintiana faharoa, toko fahavalo, andininy fahafito, ary ny anankiray Filazantsaran'i Jaona, toko faha-14, andininy faha-27. Tarika anareo teo aho satria zava-dehibe izany. Hoy aho taminareo teo hoe, rehefa manompo an'Andriamanitra, Aza mijery ny haben'ny zavatra izay ho pelatananao. Aza mijery ny ekenao koa. Fa ny haben'ny tenin'Andriamanitra no jerena. Aza mijery mihitsy. Izao vaninandro izao an, raha raha hanao calcul ianao, tsy tafavoaka mihitsy ry havana ny fiainana raha izany an. Eny izao tontolo izao un plus un égale deux, ny an'Andriamanitra deux plus un égale firy? 5000. Mofo dimy sy hazandrano roa égale 5000. Ahoana no hiheveranao an'izany? Noho izany an, tsy maintsy miala amin'izay ny fisainantsika. Mitombo amin'ny finoana ny tenin'Andriamanitra androany ny resakantsika. Na kely aza eo am-pelatanana, hain'Andriamanitra mampitombo azy. Ary ho donengy ny tantara ao anatin'ny Baiboly ry havana e. Elisa talefa tany amin'ny tanin'i Zarafata dia izao, nalefan'Andriamanitra tany amin'ny olona mpanampy-tena izy novelomina. Misy mpanan-karena amin'ny tanàna an! Misy mpanan-karena ao! Fa tsy hay ny nandefasan'Andriamanitra azy. Dia ny tantara dia izao, hoy izy, izy ramatoa hoe aiza izany? Raha vao kely, koba kely sy dililo kely hoy izy an, dia andeha haka kitay izay mianaka izao. Dia raha vao vita izay an, dia ho faty izay. Jereo tsara fa olona tahaka an'izany. Nefa hoy Andriamanitra hoe, Io no anirahako anao hamelona anao. Asa na azonao eritreretina izany. Raha amintsika aloha, ah, aza ny vina ity tompoko fa tena izy aloha tsy, na antsika izao izy aloha tsy tena izay provision anao koa. Tena tsisy an'izao tsy afaka mandray tompoko. Tena sahirana. Fa tsy izany ilay izy miaraka ao. Tena nambarany mihitsy ilay tena problème direct. Tsy mbola ilay tsara velatsihy. Fa tao ny iran'Andriamanitra. Midika zavatra be dia be izany. Eo amin'ny lafiny fiainam-panahy indrindra amin'izao vaninandro antsika izao. Tsy mijery ny ekenao Andriamanitra. Tsy mijery ny eken'ny fanananao Andriamanitra. Araho tsara ny Baiboly, tsy mampiasa olona mpanan-karena mihitsy Andriamanitra. Hoy izy Andriamanitra, tsy firy ny man, tsy firy ny miavo razana, tsy firy ny olon-kendry, fa ny fidiny ilay olona marina. Fomba fiasan'Andriamanitra mihitsy izany hatramin'ny voalohany. Izany tokony hitodika tsara ny fisainantsika amin'izao fotoana izao, raha te ho fiasan'Andriamanitra isika, raha te hahita ny voninan'Andriamanitra isika, mba hibanjina tsara ny tenin'Andriamanitra rehetra, ahafahantsika miatrika izao problema izao. Andriamanitra, rehefa tena mipetraka tsara tsika, avelao hisondrotra ny havana ny solika, tena milaza aminareo mihitsy aho, avelao hiakatra daholo izay hiakatra, fa mbola ny tenin'Andriamanitra tsy miova mandritra anio ary mandrakizay amin'izay olona mbola vonona hitazona ny teniny. Izany ny zavatra ilaina. Raha ohatra isika hoe andraso hanana vola be vao hanoana ny asan'Andriamanitra, raha vao manam-bola be aho tsy hanoana ny asan'Andriamanitra anao, ny tetikasanao indray no atao, ny projet anay indray no atao. Fa Andriamanitra miainga amin'ny zavatra kely eo am-pelatananao foana Andriamanitra. Izany no fomba fiasan'Andriamanitra ry havana. Raha ihany ary havana efa salama aho vao hitory teny. Tsy hain'ny ten'Andriamanitra nareo. Hatramin'ny omaly ary ange aho naka repos teo ambony fandriana aho. Fa tsy maintsy mitsangana aho androany satria eo am-pitoriako teny no anasitran'Andriamanitra ahy. Izany hoe eo am-panomanana ilay asan'Andriamanitra no anomezan'Andriamanitra ahy koa. Andriamanitra ange tsy niteny hoe matoa rehefa sitrana ianao an, izay vao manompo Andriamanitra. Manompoa an'i Jehovah izy dia hosorona aminareo ny aretina. Jereo tsara ilay fomba. Izany hoe mifanohitra mihitsy ange amin'ny fisainantsika ry havana ny fiasan'Andriamanitra e. Aza miandry be vola vao miasa Andriamanitra. Aza miandry hanana fotoana malalaka be. Fotoana malalaka ianao lasa manao vakansy no ataonao. Hitondra ny ankohonako aho. Fa ny Andriamanitra ilay fotoana kely eo am-pelatananao ampiasao io. Indraindray ianao manana fotoana anaovana goûter ve dia tsy mba manana fotoana hiresahana amin'Andriamanitra. Ary izany no tian'Andriamanitra. Miatrika fotoan-tsarotra isika izao an. Mbola hiatrika fotoan-tsarotsarotra lavidavitra isika izao an! Raha ny tenin'Andriamanitra no jerena. Tsy fantatra izay zavatra hiseho rahampitso. Tsy fantatra izay zavatra hiseho raha afaka mois de juillet. Tsy fantatr'isika izany. Fa ny hany fantatry ny Tompo androany, fiadanako no omeko anareo. Izay no fantatro. Tsy manana afa-tsy izany aho. Omeko fiadanana foana na manonja aza ny rano. Anisan'ny nahafinaritra mihitsy angamba rehefa mamaky ny Baiboly ireto aho mijery ny tantaran'i Paoly. Paoly anisan'ny evanjelistra lehibe. Nandalo fotoan-tsarotra Paoly. Taiza? Tany anatin'ny prison. Any amin'ny prison Paoly. Any izy no manolotra ny epistily hoe, Mahereza ry rahalahy. Mba azonareo an-tsaina? Olona ao anatin'ny fatorana. Olona ao anatin'ny problema. Mampahery ny olona mpamangy. Ngamba ny mpamangy mikombona daholo ny vavany e! Inona indray no resahantsika eto dia tsy hita intsony izay ho resahantsika e! Izany no filazantsara ry havana an! Ary izany no tian'Andriamanitra apetraka aminao androany. Taritiko kely anao hoe ahoana no tena fitomboana amin'ny finoana hiatrehana izany mantsy. Fa tiako apetraka aminao fotsiny fa raha vao tsy mivelona amin'izany isika izao lazaiko anareo, tsisy hamonjy fotoam-bavaka intsony eto. Tsisy dia samy miparitaka e! Fa androany aho tena mampahery anareo mihitsy ry havana an! Fa tsy mba zany ny filazantsara marina. Fa ny filazantsara marina dia izao, mandehana amin'izao herinao izao. Mandehana amin'izao herinao izao. Tsy feo mafy koa ny ilaina. Io moa efa misy micro. Fa na kely feo aza ianao afaka mamoaka. mieritreritra hoe tsy maintsy be feo ohatran'ireo rahalahy ireo ihany angamba. Tsia ry havana! Be finoana no ilaina fa tsy be feo. Tsy be gabarit koa no ilaina, tsy be poids no ilaina, fa be finoana ny Tenin'Andriamanitra. Izany no ilaintsika izao e! Ary izany no toe-javatra misy, réalité tsy maintsy atrehintsika amin'izao fotoana izao, ary tsy maintsy toriana koa ny réalité-n'ity Baiboly ity. Ary izany no tiako hampaherezana antsika, mba tsy ho voahodikodin'ny filàna mihitsy. Be dia be ny havana no mena miraviravy amin'izao fotoana izao amin'ny vola e! Be dia be ny havana no chantage amin'izao fotoana izao e! Tsy ampidirina ny asa raha tsy izao. Tsy afakana raha tsy izao, raha tsy izao, raha tsy izao. Izany ange ny zava-misy e! Zava-misy izao tontolo izao randrana amin'izany an! Fa Andriamanitra mifehy ny mifehy ny fahefana rehetra eto fa aza matahotra ianao. Isika izao an, miaina ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tonga amin'ilay hoe un Etat dans un Etat. Ao amin'ny Etat-n'i Satana nefa tsika ao anatin'ny Etat-n'Andriamanitra izao. Any misy antsika. Raha hainao miaina amin'izany, tafavoaka ianao. Fa raha tsy hainao miaina amin'izany, dia hiforitra ao an-tranonao foana ianao. Inona indray re no marina? Ny kapoaka maro dia iray kapoaka dia alao io iray kapoaka io ary zaraintsika telo vao hohanina. Tsy izany ry havana ny principe-Andriamanitra. Ary androany aho dia hampakatra finoantsika ary ny vavaka izay ataontsika rehefa avy eo hivavaka amin'ny finoantsika. Ka zay hivavaka androany dia mahazo valim-bavaka. Zay zay ny tanjona androany an. Zany izy dia efa mieritreritra zany zao. Hoe ny ahy ty tena ho entiko amin'ny Tompo ty androany. Fa hitarika anao aho. Tsy ho tafita anao raha tsy manaraka an'ity processus tsotsotra ity ianao androany. Fa ny tena tiako hotarihina an'izay karazana fampidirana anao izay mantsy an, le tontolo iainantsika izany. Ary tsika mila ny tontolo miaina, tontolon'ny Baiboly no iainantsika, fa tsy ny tontolon'izao tontolo izao. Izao no tenin'ny Tompo indray mandeha ao Marka Matio toko 24. Raha tsy nafohezina izao andro izao izy dia vitsy no azo vitsy no voavonjy. Vitsy. Raha tsy nafohezina izany ny andro mahory an! Vitsy amintsika ireto no tafakatra. Izao nefa tena andro fiandrasana lesona ery farany izao. Ary io tena mafy e. Miandry an'ilay trompetra farany tsika izao. Eo ny fotoana dia tena fihenoana ny feon'Andriamanitra fa tsy fihenoana ny fanentenana aty na fihenoana fanentenana aty fa fihenoana ny trompetran'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra izao. Ahoana hoy ny soratra masina? Ahoana hoy ny tenin'Andriamanitra? Izany izao vaninandro iainantsika izao. Noho izany aho manomboka amboary tsara ny fomba fisainana. Dikan'izany an, manomboka miditra ianao an, amin'ity atao hoe olona ara-panahy, homme et femme spirituel. Tsy olona ara-nofo, izany hoe tsy mijery fijerin'ny nofo, fa mijery fijerim-panahy dia fijerin'ny ten'Andriamanitra. Izay izany ny fijery. Ny fijerin'ny nofo an, sarotra ny fiainana, korontana aty, miakatra ny fiainana, mitombo izao, izany ny fijerin'ny nofo izany, fa ny fijerin'ny ten'Andriamanitra, moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko va? Hozy ilay hira hoe, mahay manisy lalana foana izy, na dia any amin'ny tany aiza. Hiditra amin'izay isika amin'ny hafatra fohy. Zavatra voalohany indrindra izany aloha, ity atao hoe finoana ity an, dia aina. Aina mamelona ny fanahy maha-olona, azahoana mifandray amin'Andriamanitra. Définition tsotsotra ny ahy. Aina mamelona ny fanahy maha-olona mba azahoana mifandray amin'Andriamanitra. Tsy ao an-tsaina akory fa ilay fanahy maha-olona. Ary izay tena zavatra anankiray be. Fa ny zavatra tsy maintsy tokony ataontsika aloha, be dia be any mantsy milaza hoe mino an'Andriamanitra fa iza no tokony hinoantsika? Tsotra ihany no apetrako aminareo an! Ilay Jehovah Andriamanitra, ilay Jesosy Kristy, ireo no inoantsika. Ilay Tenin'Andriamanitra. Arao tsara, tsotra misy tsy afaka apetrako ity an! Ilay Jehovah Andriamanitra nahary izao rehetra izao. Ilay Andriamanitra niteny hoe misy mazava dia misy mazava. Ilay Andriamanitra afaka manova ny tantaran'ity izao tontolo izao ity. Afaka manova ny tantaran'ny fiainanao koa androany. Izany Andriamanitra izay ivavahantsika androany. Ilay Jesosy Kristy Andriamanitra velona tonga nofo. Izany no Andriamanitra hivavahantsika. Ilay Andriamanitra tsy miova. Io no ivavahantsika. Hoy Jesosy Paoly indray mandeha hoe, Fantatro izay inoako. Fantaro tsara izany izay inoanao androany an! Fantatrao ve izay inoanao androany? Averiko aminao, ilay Andriamanitra tsy miova! Ilay Andriamanitra rehefa avy nitory teny Filipo, nanao batisa an'ilay tandapa izy, vao vita nanjavona Filipo. Lasa aiza? Efa lasa any amin'ny toerana hafa indray izy. Izany no Andriamanitra izay ivavahantsika e! Ilay Andriamanitra mampisy ny zavatra misy ao amin'ny tsy misy. Ilay Jehovah Andriamanitra. Ilay Jesosy Kristy. Ilay velona mandrakizay mandrakizay. Ataovy azo antoka tsara io. Io no manome tombon'andro antsika. Io no mamelona antsika. Io no mifehy hery rehetra eto ambonin'ny tany io. Tsy na iza iza hiresaka hoe i anona an'izao, i anona an'izao. Plan'Andriamanitra daholo ary Andriamanitra mifehy an'izany. Tsy mpanao politika mifehy ny tanàna fa Andriamanitra mifehy azy. Tsy izao tontolo izao koa tsy ireo milaza fa Andriamanitra mifehy. Afaka mifehy ny fiainanao Izy androany. Mba, mba alaivo an-tsaina ange ry havana e. Rehefa mijery an'io globe mihodina io ianao, dia ianao izany ao anatin'io. Indraindray io mitotongana ohatran'izao. Mbola tsy nahatsiaro tena nitongilana ianao taminà fotoana. Oviana ianao no nahatsiaro hoe ary tena lohako izany avy any? Nefa mihodina io an! Mihodina moramora io an! Fa maninona mitsangana ohatran'izao foana ianao? Izany Andriamanitra izay ivavahantsika ry havana. Mba azonao eritreritra izany ry havana. Afaka manova zavatra io androany ry havana. Afaka manova zavatra tsy takatry ny sainao io androany. Fa tiako hanatona ny Tompo anao. Iza marina moa no inoana? Jehovah Andriamanitra, ilay Jesosy Kristy Andriamanitra tonga nofo ary nanome ny Teniny Izy. Finoana ny Tenin'Andriamanitra. Mitovy finoana ny Tenin'Andriamanitra. Izay izany ny anankiray voalohany. Faharoa, tsy maintsy manam-pinoana aloha ianao. Finoana tsy hafanam-po an! Tsy hafanam-po mihitsy ny finoana fa tena aina. Zavatra ivelomana isan'andro isan'andro io. Tsy tsy antsoina tampotampoka koa io. Fa aina ivelomana ilay fanahy maha olona. Andriamanitra izy dia fanahy. Ary izay mivavaka aminy dia mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Zareo tsara mihitsy izany. Ilay fanahy izany miresaka amin'Andriamanitra. Tsy maintsy, ahoana ny fomba ahazoana azy? Tsy maintsy mandray an'ilay Fanahy Masina ianao, na mandray an'i Jesosy Kristy ianao aloha voalohany indrindra. Izay vao manam-pinoana. Tsy maintsy miasa ao anatinao ny Fanahy Masin'Andriamanitra. Izay ianao vao manam-pinoana. Ny Fanahy Masina miasa aminao. Ary Fanahy Masina miditra ao anatinao. Izay vao velona amin'izay ny finoana. Tsy velona mihitsy ny havana raha tsy tafiditra ato ny Fanahy Masina. Ary izay no ilaina. Mila izany ianao androany, mandray ny Fanahy Masina aloha. Aza atao karazana fihetseham-po fotsiny io an. Tsy hoe vibovibo ohatran'izao rehefa Fanahy Masina an. Tsy hoe mikarapodrapoka koa io. Tsy izany mihitsy io, fa aina e. Aiza no tsy manana aina dia ho torana. Fa tena miaina ao anaty. Afaka miaina miresaka amin'Andriamanitra izany. Velona ao anaty ao. Mila mandray ny Fanahy Masina isika zany. I Paoly rehefa mandeha dia niteny hoe, efa noraisinareo ve ny Fanahy Masina? Amin'izao vaninandro izao ry havana, mamerina izy io foana any amin'ny fiangonana rehetra izay alehako. Efa noraisinareo ve? Gaga ny mponina tany Efesosy, tsy mbola noraisinay akory. Nefa mpino, mpianatra. Satria misy olona mbola tsy tapa-kevitra hiala amin'ny ratsy fanaony. Misy olona mbola tsy tapa-kevitra hiala amin'ny fombafomba fivavahana. Misy olona mbola tsy tapa-kevitra hiala amin'ireo zavatra tsy mety rehetra rehetra eo. Tsy miditra amin'izany ny Fanahy Masina ry havana. Ohatran'ny mahatonga hiteny amin'ilay olona anankiray hoe, maninona ary ity Jesosy ity no tsy mety miditra ato anatiko nefa izaho mba mampandroso azy ihany. Satria misy zavatra tsy madio ao. Andriamanitra ve dia hipetraka aminao nefa ianao mbola tsy hiova foana? Andriamanitra, Jesosy ve, na Fanahy Masina ve, dia hiditra ao anatinao nefa ianao tsy hety hiala amin'ny halatra izay ataonao, hiala fijangajangana izay ataonao, hiala amin'ny kolikoly izay ataonao, dia hitovy Andriamanitra? Lasa Andriamanitra mpanao kolikoly Andriamanitra ve? Tsia, sanatria izany. Andriamanitra marina miditra ao. Raha te handray Fanahy Masina Andriamanitra ianao, miovà manomboka androany ianao. Miova fombafomba fivavahana. Tsy mahavonjy anao fombafomba fivavahana io. Fa Jesosy fiainana no miditra ao anatinao, io mitondra ny Fanahy Masina andramo, ary io mitondra ny finoana. Rehefa tonga ao manjary velona amin'izay ny finoana. Satria io ilay Fanahy Masin'Andriamanitra io no miresaka amin'ilay Fanahy Masina. Ary io Fanahy Masina antsika io no miresaka ary manampy an'io hitazona an'ilay Tenin'Andriamanitra. Io Fanahy Masina io. Androany, aoka ianao handinika tsara aloha. Ny faharoa, aoka eo amin'izay isika, aoka hitombo amin'izay ianao. Ao amin'ny Korintiana faharoa toko fahavalo nambarako aloha dia hoe tahaky ny nitomboanareo amin'ny finoana. Mila mitombo io finoana io. Tandremo tsara. Mila mitombo isan'andro isan'andro satria ny problème koa miha mitombo, ny ady miha mitombo, mila ampitomboina ny fo, ny finoana, izany hoe mila ampitomboina ilay tanjaka ao anaty fa tsy stationnaire, taloha dia mbola zavatra madinika kely ireny, mihaino foana isan'andro, ary ny finoana tsy hitombo raha tsy manatrika problème ngeza. Aza manantenantena hisolotra kilasy raha mbola tsy zavatra fanadinana sarotsarotra no atrehana. Matoa mandany fotoan-tsarotra ianao androany, tian'Andriamanitra hitombo anao. Tsy mitombo mihitsy ny fona rariny raha tsy mandalo problema sarotra. Raha mbola gripa ry havana eh, raha mbola zavatra madinidinika ireo. Fa indraindray anie mila didiana. Ao ange ry havana ny tena ilalana izy ity e! Eo amin'ilay tena hoe, araka ilay hirantsika teo, eo amin'ilay tena efa tsisy lalana intsony. Tsisy lalana. Tapi-dalana daholo. Dia eo ange Andriamanitra no miasa. Ataovy second plan daholo ny zavatra rehetra rehetra ara-nofo. Fa voalohany aloha dia izao, aoka hitovy ny finoantsika aloha. Ngamba ty dia mety hoe tena gaiza be kle zany, za zao tena tratran'ny micro cred aty, za nge tena tratran'izao aty, za nge zao fiainako, eny e! Eo am-pelatanan'Andriamanitra daholo zany rehetra zany, za nge zao ka tena zao mihitsy ny fahasalamana, fantatr'Andriamanitra le tsy prepare antsika, za nge ka mba antony ivavahana e! Tena tena, isika zao représentant ny lanitra eto ambonin'ny tany. Dia mba manao izany mponin'ny lanitra izany? Santarina ety ambony tany ange ry havana ny fiainana mandrakizay e! Dia manaona daholo ny mponina any an-danitra any? Mponina any an-danitra any, jereo le le Apokalypsy toko faha-21 a, any ange hozy tsisy fitarainana e! Dia tokony hisantatra eto ny tiantsika. Isaky ny mandeha, taraina aman'olona, mafy ny ady fanahy, mafy ny ady fanahy, tsy hita intsony izy ity. Misantatra ny fiainana mandrakizay ny ry havana e! Akombona amin'izay ny vava, amin'ny fahanginanareo izy, ny tananareo, ny ainareo. Izany ange n'Andriamanitra izay vavantsika. Andeha tsika ry havana hanao pratique mandray manomboka androany a! Atanjao tsara ny finoana. Izay mihaino an'ity tsy fantany na inona koa karazana aretinao na efa grave aza androany a! Andeha tsika hampakatra finoana e! Hiteny mihitsy androany hoe, za Jesosy dia zao tsy havelako mihitsy ianao androany e! Ilay tenin'Andriamanitra omeko anareo manko amin'ny marika rehefa avy eo. Ampitomboina ilay finoana. Aza atao mihitsy hoe, fa maninona ty Tompo no tratran'izao e? Fa maninona zany Jesosy no misy an'izao? Dia hozy Jesosy hoe, ampakaro ny finoana e! Ampakaro e! Izany ange ilay mpianatra ry havana e! Ary mila isika hampakatra an'izany. Mila mihitsy isika androany an! Esory mihitsy ao anatin'ny sainao izany hoe, ity tena problema sarotra ity. Ity tena olana be ity. Esory izany. Ao amin'ny sainao manana mihaino izao toriteny izao ianao. Vidéo tsikelikely anatin'ny sainao hoe, ity kosa tena sarotra. Fa ampidiro anatin'ny sainao hoe, hain'Andriamanitra ity ka. Hain'Andriamanitra mamaha an'ity. Izany no ataovy amin'izao fotoana izao. Fa rehefa handray tenin'Andriamanitra isika rehefa avy eo, ka hivavaka, dia ny teny amin'izay no manasitrana. Ilay Jesosy manasitrana, ilay tenin'Andriamanitra no manasitrana. Tsy za no manasitrana, tsy ianao koa no manasitrana, fa ilay tenin'Andriamanitra no manasitrana. Ka mila finoana izany. Mila finoana ny tenin'Andriamanitra. Ary izany no tadiavin'Andriamanitra amintsika. Ary ny farany an, Tompo nanome teny antsika hoe, ny fiadanako omeko anareo. Te hametraka ny fiadanana foana Andriamanitra, izany no tena manaporofo fa ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra isika. Mitoetra amin'ny fiadanana. Tsy tahaka ny fanomezan'izao tontolo izao, hoy ny Tompo. Somary nanao kely nampijery anareo kely an'i Paoly aho. Fa io mihitsy ny endrika anankiray. Raha mijery an'i Daniela koa aza ianao, mijery an'i Sadraka sy Mesaka ianao, Telo lahy izy natsipy tao anaty lafaoro. Lasa efa-dahy indray ry zalahy miresadresaka ao manao manao séance de travail. Rehefa mivoaka eto tsika nefa anaty lafaoro ny afo. Mba azonao eritreretina ve izany? Izy efa-dahy io le quatrième homme rehefa mivoaka eto tsika zao ny tetika ataontsika, asehontsika ny fahamarinana. Ao anatin'ny lafaoro ny rehetra afo. Izany ao anatin'ny problème izy. Ary izany tian'Andriamanitra apetraka amintsika. Jereo ry Daniela, tsy miova. Jereo ry Josefa, tsy miova. Ary maninona isika amin'izao taonjato izao no mitady hiovaova? Nefa hoy izy hoe, Jesosy Kristy no tsy miova mandrakizay ary mandrakizay. Izay ny hafatra. Ity ny tenin'Andriamanitra apetraky ny Tompo amintsika, aleo tsika hivavaka. Aleo tsika hivavaka. Atao marika. Tazomintsika io teny io. Izaho mitazona an'io, ianao mitazona an'io. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Marka toko faha-10, andininy faha-51. Bartimeo jamba io, teo anatrehan'i Jesosy. Bartimeo jamba no tonga teo amin'i Jesosy izy. Dia izao ny azon'ny teniny, hozy ny Tompo mivantana. Ary ity teny ity mivantana aminao, izay mihaino ity, mivantana amiko. Inona no tianao hataoko aminao androany? Personnel ity an! Fa tsy inona no tiana atao, inona no tianao ataona, ataonay am, ataonao aminay fa aminao io. Androany ny Tompo. Ataovy tahaka ny eto mihitsy Jesosy sady za miteny izany, Izy miteny an'izany fa za mpamerina fotsiny. Inona no tianao ataoko aminao? Mino aho fa samy mba manana ny zavatra hoentina amin'izay tsika androany e. Andeha tsika hitsangana hivavaka. Finoana no tadiavina ao. Raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao ahazoana sitraka amin'Andriamanitra. Raha tsy inoanao fa ho azonao valim-bavaka, aza manokatra ny vavanao ianao. Raha tsy inoanao fa mihaino anao Andriamanitra, aza miteny ianao fa manala baraka an'Andriamanitritsika izany. Hoy Jesosy hoe, raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao ahazahoana sitraka Aminy. Mba te hahazo sitraka amin'Andriamanitra ve ianao? Lazao fotsiny amin'ny Tompo hoe, Ity Tompo ô ny any tiako mba ataonao androany. Dia rehefa avy eo, misaotra Anao aho satria fantatro fa mihaino ahy Ianao. Misaotra Anao satria fantatro fa tena tia ahy Ianao. Aza atao lavaka be, lava be ny vavaka fa tena mihaino Anao ny Tompo.